Salama daholo tompoko. Androany zany tsika dia ny lohatenin'ny vidéo antsika androany zany dia hoe suite d'accord faheno matetika na hoe fampiasa matetika anaty resaka mozika zany mazava ho azy. Dia hijery façon anankiroa tsika androany, suite d'accord anankiray fa façon anankiroa, fomba ahafahana jouer-na ny suite d'accord zany jerentsika androany. Dia amin'ny faran'ity vidéo zany asiantsika hirahira ihany ho an'le olona hoe tsy manana instrument, tsy manana gitara izy, na hoe tsy mahay mitendry tsy mahay mitendry instrument akory izy fa tia mozika fotsiny. Dia asiantsika hirahira anankiray zany any amin'ny farany any. Suite d'accord jerentsika voalohany zany, araka ny teneniko teo hoe anankiray ihany ilay izy fa façon anankiroa fotsiny zany no misy façon anankiroa ahafahana mi-jouer an'ilay izy, fa ilay izy zavatra anankiray, suite d'accord concept anankiray ihany zany ilay izy. Dia hijerintsika raha ohatra hoe clé de ré le raha ohatra hoe clé de ré zao ilay hira, dia na dia ny anankiray indray raha ohatra hoe clé de la, fa ilay suite d'accord mitovy ihany fa ny clé fotsiny samy hafa. Dia raha ré izy dia reto aby le accord ao anatin'ilay izy an. Voalohany aloha ré majeur, ré majeur, ré septième, sol inversion ana sol, dia sol mineur sixième, mitovy am'zany. Dia avy eo ré majeur, fa inversion io satria inversion ana ré ihany io an, fa la no ataontsika basse-ny ao. No basse la dia ré le accord zany. Dia avy eo la septième farany. Dia velona ré majeur ihany avy eo. Zay izy raha ré a. Dia le la indray zao no jerentsika manaraka. La tsika, la majeur, la septième, eh azafady, si, si azafady fa tsy la, si le accord le jerentsika le suite d'accord manaraka si. Dia jerentsika daholo hoe inona avy indray no ny anaran'ilay izy raha ohatra hoe si majeur ny départ antsika. Dia raha ohatra hoe si majeur indray zany dia tokony ohatr'izao. Dia avy eo si septième, mi majeur fa inversion ana mi majeur. Dia avy eo ry mi mineur sixième, avy eo si majeur, afaka atao an'izao, afaka atao ohatr'izao koa ity dia efa, dia avy eo fa dièse septième, dia si. Raha ohatra hoe hijery hira associé amin'ilay izy amin'izay zany tsika dia ny hira voalohany misy an'iny suite d'accord io zao dia le hiran'i Ny Ainga hoe le manina anao iny. Dia ny anankiray indray hiran-tarika rindra hoe Midi mangina iny koa zao misy an'ilay suite d'accord. Dia raha ohatra hoe tendrentsika zany le izy, illustrer-ntsika ao anatin'ilay hira dia tokony ohatrohatr'izao zany le izy. Zao am'zay suite d'accord, ré, ré septième, sol renversé, sol la mineur sixième, ré majeur, la septième, verina ré farany. Dia raha ohatra hoe clé de ana indray zao isika, clé de si mantsy ndraisintsika teo. Dia ny hira indray, no hira raisintsika amin'ity indray le hiran'i Ainga no ataontsika exemple zany. Dia le partie misy an'le izy eo amin'le hoe ohatr'izay. Raha ohatra. Aleo ataontsika clé do izy ohatra mba tsotsotra anazy. De zao zany izy raha do, do a, de hoe do septième, sol, fa azafady, de fa mineur sixième, de hoe do majeur, de sol septième, de hitantsika amin'izany fa inona moa zany, mitovy ihany le izy na ohatr'izao zany na amin'ny position, ohatra hoe entintsika clé de six ihany ary de raha entintsika clé de ré koa izy de mitovy ihany le logique sy le sonorité ao anatin'le suite d'accord. De iny zao afaka entintsika amin'ny clé zay tiantsika amin'izay, manomboka ré, mi, fa, non, ré, mi, ré, mi, fa, sol, la. De afaka entintsika koa iny lirany ainga, afaka entintsika koa si, la, si, do, ré, mi. De afaka manana choix be dia be anao zay hitondranao anazy, de afaka ampiasainao anatin'ny nao, afaka ampiasainao le suite d'accord ao anatin'le hira. De ankoatr'izay tsy be dia be koa ny hira misy an'iny fa tsy reny hira anankiroa reny ihany. De fa raha ohatra hoe efa hay le suite d'accord de voahenonao le izy amin'ny manaraka, de tonga de ohatran'ny hoe hainao azy ny tena tendreny izy satria efa henonao le, efa nianaranao le suite d'accord. De zay, de mbola mamerina hatrany fisaorana anao nijery le izy hatramin'ny farany, de misaotra betsaka an'le abonné vaovao ihany koa. De araka ilay lazaiko hoe mbola be dia be ny vidéo avy eo fa mandeha tsikelikely milamina eo moa zany, de zay angamba aloha ny androany fa misaotra betsaka. Veloma daholo.